Tapa-porohana Production manolotra ho anao. Fatin'izy io. Tantara mitohy, nosoratan'i Andry Ariniry. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-pirohana, Zaka Randria. Miaraka amin'i Sofaniry, Saholy ary i Hanitra. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Mpanatontosa, tapa-pirohana. Andro fahatelo. Eh, tena zay no izy inspecteur a! Nisy nanendaka ahy. Zao e, tsy adalainao zay. Reto ny porofo fa namono olona ianao. An? Ny kara-panondronao hita tao ambanin'ny akanjon'ilay olona maty. Ny famataranandronao sy ny dian-tananao ihany koa. Marihana mantsy fa nisy dian-tananao feno ranomaintina stylo ny tendan'ilay maty. Hita mihitsy hoe nokendaina. Aa, tena tsisy fantatro re zany tompoko ô! Tsy namono olona izany aho. Ekeko tokoa fa nisy rano mainty tokoa ny tanako talohan'ny nanendahana ahy fa tsy nankany an-tranon'i Kanto izany aho taorianan'ny nifohazako avy teo ka! Humm, leo ny lainganao aho! Ao ary fa tantaraiko anao ny nataonao. Ela be mantsy ilay izy. Rehefa avy nifamaly tamin'i Kanto olon-tianao tamin'ny telefaonina ianao dia tsy nandeha niasa araka ny voalazanao noho ny hasarotam-piaronao. Tsy niditra tao amin'ilay fety intsony ianao satria efa hoe lasa niasa ny nahafantaran'ny maro anao. Aa, tena tsy izany kosa Inspecteur a! Mangina aloha ianao e! Rehefa iny ilay lehilahy tsy fantatra fa nanatitra an'i Mademoiselle Kanto dia narahanao. Nandrasanao ho resin-tory izy roa dia niditra ianao. Satria ny lakile fahatelon'ny tranon'ny olon-tianao dia any aminao, araka ny fanadihadiana natao taminy. Teo ny namonoanao io lehilahy io. I Mademoiselle Kanto moa mamo tampona ka tsy naheno n'inon'inona. Dia latsaka tao avokoa ireto zavatra ao ireto. Aa, nisy nanendaka anie za e! Tsy nahatsiaro tena aho raha tsy efa maraindraina. Sady inona koa moa ny tombotsoako hanasoketana an'i Kanto amin'ny alalan'ny famonoan'olona e? Noho ny fahasarotam-piaro diso tafahoatra e! Aa, tsy marina izany Inspecteur a! Tsy mino ny habobo tantarainao aho Monsieur Ravo a! Brigadier! Raiso any aloha le zalahy ty fa manirikiry. Fa maninona ary no tsy hitako ny lakile faharoa fanidina an'ity varavarambe ity e? Tokony hoe anankitelo dia nefa indray tsy hita. Ilay fahatelo any amin'ny rava. Sanatria very tamin'ilay izaho mamo iny ve? Nefa toa tafiditra ny trano ihany ary izaho sy ilay olona tsy fantatro iny ko. Dia aiza re izay e? Izay fa voahidy ity varavarana ity. Aleo aloha mandeha matory fa rehefa malalaka aho mitady an'izay ka. Ato amin'ity efitra tery kely ity foana aloha natory mandra-pahazoako fahazoan-dalana mifindra any amin'ny lanja. Henjana koa ilay vaovao nolazain'ny inspecteur hariva teo. Nisamborina hono ra fa namatotra azy avokoa ny porofo rehetra. Fa inona loatra re ity nataonao ry Ravo e? Noho ny hasarotam-piaro avokoa ve izao? Humm, tena tsy nahapoiziko. Rahampitso aho nandeha hihaona amin'ny inspecteur ary hiresaka amin'i Ravo. Efa tena manomboka miraikitra koa izany masoko izany ka. Aleo aloha mandefa hirahira milamindamina amin'ny telefaonina dia maka torimaso. Kotsan-dranomaso ny tavako tamin'ireny Za mitomany anao isan'andro marary jery Tsy nampoiziko anao mbola nambitana sy hitady izaho Lasa nenina anao ankehitriny mahatsiaro ny fahiny Aleo ndry ateriko mody fa jereo anie Mampitapina be mihitsy. Tsy mamo aho a! Moi jamais mamo. Aza aterina akory fa efa hitako ny lalana mody e! Aa! Tsy maintsy ateriko ndry fa tsy hay izay hahazo an-dry eny an-dalana. Zay tongotsika. Aiza ny hamahana an'ity trano ry ity? Efe! Ty lakile trano a! Ireo zany no manokatra azy e! Oay! Tena nanonofy aho. Ohatran'ireny tokoa ve ny tranga tamin'iny alina iny? Te any amin'ilay bandy maty iny ve ny lakilehako anankiray izany? Kanefa toa tsy hitan'ny polisy tany aminy rehefa nanao fisavana tato ry zareo. An ka! Manadala saina be koa izy izany fa aleo matory. Tsy haiko hoe amin'ny firy indray aho izao vao hahita tory eto. Dia izay sy izay no antony hitazomana azy Mademoiselle Kanto a. Dia tena izay tokoa ve no natao Monsieur Inspecteur? Tena tsy nampoiziko mantsy. Ka ny olona ange Mademoiselle Kanto tsy hay tsy hay be ihany e. Tsy misy olona azo itokisana izany. Fa na ny mpiray tampo aza mifamono raha tsy mifanaraka izay. Izay angamba no resako aminao fa entiko aminao eto izy raha te hiresaka aminy ianao. Eny tompoko, hiresaka aminy mihitsy aho raha mety. Eny ary. Ah, brigadier! Ampandrosoy aty ilay zalahy ao amin'ny violon ao. Kanto a! Tsy namono olona izany aho. Io ary izy. Afaka miresaka mitokana aminy ve aho Monsieur Inspecteur? Hum. Eny e, tsy maninona, omeko minitra vitsy ianareo hifampiresahana. Brigadier! Mivoaha dia miandrasa eo am-baravarana eo. Ravo a! Fa tena ahoana loatra e? Kanto a! Efa hoe tsy namono olona izany aho a! Hitanao, na ny fisian'izany fatin'olona tao an-tranonao izany aza ange tsy fantatro akory raha tsy izaho voantso taty e! Ka ny porofo rehetra anie mamatotra anao daholo n'inon'inona lazainao eo e! Efa nambaran'ny inspecteur tamiko avokoa ny nataonao. Kanto a! Dia tsy mino ahy koa ve izany ianao? Raha ny fahasarotam-piaronao diso tafahoatra io aloha dia nino ihany aho fa nahavita an'izao loza sy hatamo izao ianao e! Andray! Dia dia hanary ahy amin'ny sarotra koa ve izany ianao ry Kanto a? Tsy hoe manary anao aho fa tsy misy azoko atao anao intsony Ravo a! Efa meloka ianao eo anatrehan'izao zava-mitranga izao anie e! Kivy aho e! Izao e! Hanao izay azoko atao ihany aho hitady porofo raha tena marina ny lazainao fa tsy meloka tokoa ianao. Dia hamangivangy anao matetika ihany koa. Izay an! Misaotra indrindra Kanto an! Misaotra e! Rindra! Oay, kanto! Ah, ndray akia! Bonjour! Hay ve ndry polisy e? Bonjour ndry! Ie, inspecteur akia za. Ah. Affectation temporaire ato amin'ity commissariat ity aho. Hay ve kia? Inona akia ny vaovao izay ela tsy nifankahitana izay a? Izao hitan-dry izao kia! Notanterahiko ihany ilay nofiko hatry ny mbola kely. Inspecteur de police! Mahafinaritra akia izany. Ireny nofinofy ireny marina rehefa tena iainana isan'andro ary ilofosana ny hanatanterahana azy dia tsy maintsy tratra. Ie, tena tiako anie akia ity asa ity e! Ary fa inona marina akia izao ny anton-dian-dry aty? Tsy izany akia, nisy zava-nitranga ohatran'izao akia tao an-tranoko a. Henjakenjana ihany ange izany tantaran-dry izany e! Dia ilay sipan-dry izany no mihidy ao? Ie, ohatry ny hoe mino tsy mino azy izany akia za. Ka hozy ndry teo hoe porofo rehetra ary efa mamatotra azy daholo ko. Eny e, fa ny any anatiko any ohatran'ny milaza fa tsy meloka izy. Misy fahamarinany ihany ilay hoe izy voaendaka satria ahoana no nahavaky ny vavan-dRavo raha hoe efa resy tory ilay lehilahy no seporin'ny ondana? Dia naninona no tsy nahitana dian-tanana nisy rano maintina stylo ilay ondana nefa ny tendan'ilay lehilahy nisy? Tsotra kely akia izany an! Mety hoe efa nokendainy aloha vao hitany ilay rano mainty. Taitra tamin'iny ilay lehilahy dia namaly dia navaky ny vavany. Dia avy eo notorahany ny ravo izy. Dia avy eo sasany ny tanany dia noseporiny ondana ko. Andray! Dia tena hoe izany ve? Hum. Dia ahoana ary ilay telefaonina very sy ilay famantaranandro teny an-tanan'ilay lehilahy? Tena mbola tantara lalina be ky nendry izany an! Sady za koa mbola am-perinasa tanteraka fa tia ny contact azon-dry ahy dia miresaka rehefa misy fotoana. Zay ky fa mandra-pihaona a! Hum, eny ary fa voaray ity e! Veloma ndry! Hay ianao izany olona mangy ahy izany e! Ie, za ka! Dia tena nigadra tokoa ianao an! Eh, atao ahoana e? Efa tsy misy azo atao intsony. Mangahazo maina vao mangotra tokana no mba sakafo aty. Soa aza ange fa misy an'i mama na koa i Kanto manati-bary rehefa atoandro e! Kanto? Eh! Hay! Ka tsy efa nisaraka moa nareo tamin'iny? Fa angaha mbola niverina niaraka indray nareo ka? Eny akia ry Lanja a! Efa mifamerina izay. Nahoana mihitsy moa izay no hisaraka e? Lesona kely nomeko azy fotsiny iny fisarahanay iny. Izao sedra izao aza no vao mainka mampifankatia anay ko. Marina hoe? Ee. Izy anie tsy mino mihitsy fa za no namono an'ilay lehilahy maty tao an-tranony izany e! Ary tena marina mihitsy fa tsy namono olona izany aho. Ravo ô! Fa maninona mbola miaraka aminy foana ianao e? Tsy tsaroanao angaha ilay fiarahantsika taloha ireny e? Tamin'ireny anie tsika ka sambatra ery e! Tsaroako tsara ka! Efa saingy fiarahana misy poizina be nge ny antsika tamin'ireny e! Toetranao ihany no nisarahako taminao tamin'ireny. Izay no nahatonga ahy lasa saro-piaro loza tany hatramin'izao. Tiako ho arery ihany izay olon-tiako fa tsy zaraiko amin'ny olon-kafa izany mihitsy e! Andray! Izany efa niova e! Dia izao koa, izany no anisan'ny tsy namelako an'i Kanto handeha hamonjy an'ilay fetinao iny. Tsy tiako hitakosina be aminao intsony Kanto na efa tena lasa mpinamana be tsy mifankafohy aza nareo. Sao mantsy ho fantany ny fiarahantsika taloha ireny. Ka tsy ho fantany mihitsy anie izany e! Ravo ô! Za anie mbola tia anao e! Zany moa e! Ee, tantara efa nivalona ny antsika taloha ireny fa aza fohazina intsony re ry Lanja a! Ravo a! Raha manaiky ny hiverina amiko anie ianao ka hanambady ahy dia azoko atao ny mamoaka anao ato e! Ie, ny vola amoahako anao ato ve moa no tsy ananako e! A, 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 ahoana tsara hoe ry Lanja a? Zay hoa! Raha hanaiky ny hanambady ahy ianao dia avoakako ato am-pigadrana ato. Izany hoe mazava ho azy fa mila misaraka amin'i Kanto. Izay fa tapitra ny fotoana famangiana. Avelako handinika kely an'izay voalazako izay ianao dia rehefa miverina aho manaraka mba manantena valy mahafa-po an! Izay fa veloma. Tsara ny sakafo? Ie, sady amin'ilay laoka tena tiako be mihitsy izy tiako. Ianao ve nikarakara sy nahandro an'ity? Ie, haiko fa ho faly ianao hitondrako hena matavy ohatran'izao ko. Matsiro be ohatran'ilay nanao azy ihany ilay izy ko. Ianao koa. Oay, misy jus koa izao ao. Hay e, eo hoe andramana? Ah, tsara a! Kanto a! Mbola tia ahy ve ianao? Fanontaniana re izao! Mazava ho azy fa eny ny valiny ko! Za koa mbola tia anao. Nefa indrisy fa mihidy aty nge za dia tsy afaka mahita anao isan'andro intsony e! Inona izao ny vaovao any ivelany any? Oay, marina! Efa mifindra mipetraka ao amin'ny Lanja aho. Mbola mitatitra entana tsikelikely izay izao. Vao mainka mifanantona izy roa vavy anie izany e! Tsy ho tratra eo ve hoe efa niaraka izay sy Lanja taloha? Sady i Lanja mpitahiry an'ireny sarinay taloha ireny. Aa! Aleo mihitsy sakanana tsy hifindra any aloha raha mbola tsy voatatitra tsara ny entany ka! Sakanako fotsiny tsotr'izao aloha fa za kosa aloha tsy hilaza ny antony e! Eh, Kanto a! Fa maninona raha mijanona ao amin'ilay tranonao taloha ihany e? Aa, Ravo a! Tsy hijanona ao intsony aho. Fa maninona? Tsy tamana ao mihitsy intsony aho ka! Lasa matahotra an'io trano io aho taorian'ilay zava-nitranga iny. Dia tsy aleonao any amin'i mama izany no mipetraka? Rehefa mandalo manati-bary aty izy dia ilazako fa hifindrany ianao. Aa oa! Efa any amin'i Lanja no hipetraka. Lanja no efa voalazako mialoha sady ny entana sasany aza efa any aminy. Zany moa ry Kanto a! Any amin'i mama moa mipetraka e! Fa maninona anefa za raha mipetraka any amin'i Lanja e? Sa Lanja mihitsy no tsy azoazonao? Hum! Hitako moa ny fomba firesakao aminy rehefa le mba tafaraka ireny tsika telo no ohatran'ny miketoketoka azy izany foana. Aleo hamoronana antony tsy handehanany any ka! Na aleo ireny tantaran'i Lanja taloha ireny no tantaraina dia ampiana sira sy sakay kely. Ie. Izao e! Za mahalala azy iny kokoa noho ianao satria za namany efa ela talohanao. Ny ankamaroan'ny vehivavy naman'izy iny anie ka tapitra niadivany sy nialonany daholo e! Tena zany an! Tsy mahatanty mahita sipa manja noho izy izy, na manankarena noho izy koa raha tsy tiany. Fanampin'izay koa ny fakana ny olon-tian'ny hafa sy ny sisa e! Dia inona no idirako amin'izany? Ka tsy tiako hataony an'izany koa ianao nge ry Kanto e! Ka inona moa no tokony helonany aty amiko ry Ravo a! Eny e! Efa heno izay. Fa na izany aza efa any amin'ny lanja no hipetraka aloha. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Fatin'izy io. Tantara mitohy, nosoratan'i Andry Ariniry. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Zaka Randria. Niaraka tamin'i Sofaniry, Saholy ary Hanitra. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana.